Zavatry ny aby fa izaho mahita hoe tokony ho detaksena koa ny fanafarana escabeau ho anareo mpanao gazety. Zay ny fanamariana raha mety ho azonareo. Ny escabeau zany raha manafatra isika de ho detaksena. Betsaka angamba no mieritreritra hoe fanahoana de tsotra ny fanazavana azy. Atao inona moa ny escabeau? Iakaran'ny olona. Atao inona olona? Hitazona écuelle. Atao inona ny écuelle? Asena ny ravi-maitso ho azy. Iza moa izy? Izy lay lava. Raha manontany isika hoe labiera firy litra no ao anatiny de ay ny mpisotro izany. Fa raha ohatra tsika manontany hoe bozaka firy kilao no ho laniny, mety misy ny tsy mahazo an'izay. Satria raha manafatra ny biby lava indrindra isika nefa ny tanety may de tsy maintsy mila olona mamana azy. Escabeau avo miampy olona lava ny sobika misy bozaka. Avianao miondrika ry namako, ry biby lava tenda. Fa raha tsy izany ianao tsy mihinana satria ny steppe sy ny savanna malagasy efa tapitra may ka tsy misy afaka hoanao eny ambony eny. Ka raha ohatra ka izay no mitranga de mety afinaritra ny maheno eny atsefatsefaky ny tanàna eny lay hira miaraka amin'ny mpanjakany. I feel good. Limitation à 2 vitesses. Ainonao ny vaovao mafana amin'ny vatana amin'ny fomba mivatambatana. Vavaray feo dimy. I feel good. Sandwave, Baobab Bank Madagascar, Orange. Papier toilette, sorte doux. Manolotra anao. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra e? Rivotra tsy miala aminao zany. Rivotra hitanareo ny hevitry ny samy hafa mokondoka nefa dia mitovy hevitra. Vava efatra, hevitra ray. Gottlieb, Eric, Honora, Francis Dumont. Ny fandarana nefa dia tsy miala mizaha. Zay mandeha vahiny, zay manasa olona. Alasy mahita karazana lavilaka misy masabotsy. Manomboka amin'ny 7 ora sasany ka hatramin'ny 5 ora sasany maraina. Sady miala voly ianao, no mahalala vaovao ianao, no sady mitsikalikany ianao, maraikitra e. Tsy mandeha amin'ny zélone, fa tianareo foana e. Mahasana ny tontolom-piainanao. Orange. Nazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette sorte doux. Yoplait, Zanka Yaourt. Sandwave, envoyez de l'argent par amour. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel. Ny meravantsika rehetra tsy maty fo amanaina. Reny ny filogodin'ny Halloween zany ohatra. Trarotra ity fetin'ny nono ity. Dre, fetin'ny olo-masina. Toussaint, ie. De miaraba mandry, miaraba goty efa eo koa bandy akama, miaraba amin'ny mpiaino rehetrarehetra de inona koa moa? De io Softido, Novambra. Softido. Nga tsisy Yoplait indray androany. Misy sary isika de ohatrany moa ny aingy maraina efa tonga tetsy amin'ny parkina malalaka be avy tonga saina hoe fanga mofa misy inona. Zany hoe zay ny atao hoe routine aloha fa tsy maninona. Zay ny routine fa tsy maninona. De miaraba ny J-Tax Rasolojonina nahazo ny rainina tamin'iny indray tany Toamasina. De masitofona le roa. Misy namanay moa atao hoe Irra Zafy Mahefa de zay fotsiny ny jerevana isaro anareo le tompona andraikitra manana ny sary amin'izany rainina izany satria de ny batamboara koa ny namanay rahery fa efa tato anatin'ny vaovaonay atao anaty groupe vao nahita an'izay zay a. De zay talata moa hoe fetin'ny masina le izy amin'ny ankapobeny fa ny toerana mankalaza de arakaraky ny toerana.
tahaka ny hoe any amin'ny faritra Tsimotsananany zao any amin'ny faritra Tsananany mankalaza kokoa noho ny ety afovoantany. Any amin'ny faritra Meksika any zay tena fotoana lehibe manoatra lavitra amin'ny zava-misy rehetra amin'ny ankapobeny ny fety amin'ny ety androany ety. Misy ihany koa ny Halloween zay tsara ny mankalaza an'ireny fety ankalazain'ny olona any kafa ireny fa io dia tahaka ny hoe ny antsika ihany koa mba tokony ankalazaina mitovitovy amin'izay ihany koa fa ny antsika mifandrivotra no tena betsaka ao anatin'ilay izy. Tena any Meksika tokoa tena tafety be mihitsy satria finomy zareo hoe miverina midina ny olona. Zay ny nahatongavako vao maraina teo ho anareo rehetra zay mahafantatra ny sens de l'humour-ko dia nahatsiaro sy nahatadidy ary nahafantatra ianareo fa tsy maintsy miverina aho raha vao resaka tahaka an'ireny. Rambo tsy rombo intsony satria rambo ho antsika apetraka ny fanontaniana iza ny mahafantatra ny alavan'ny rambona zirafa. Dia ny sasany indray maheno an'ilay izy dia hoe hanafatra labiera be dia be mihitsy izany fa raha tsy izany dia tsy afaka ampiasaina izany rehetra izany. Dia izay iverenako tamin'ity androany ity fa tsy noho ny antony hafa akory. Rambo asiantsika hirany bobolina rehefa avy eo amin'ity talata ity satria tamin'ny omaly nijery ny fampisehoana izay nataony bobolina. Iverenana ihany koa nefa ny eo amin'ny fomba ifampiresantsika, eo amin'ny fomba mba ifampiresana sy fanazavana ao anatin'ireny rijateny samihafa alefanareo ireny, misy ny matsatso, misy ny mangidy, misy ny marikivy, misy ny masika ao anatin'ny resaka ifanaovana indrindra fa ianareo tsy miseho tava fa ianareo izay olombelona manararoatra ny atao hoe réseaux sociaux na manararoatra ny sofon'ny olona any ambadika any ampitana resaka mankaty aminay, izahay dia malalatsaina tsara, malalatsaina lehibe ary mbola averina aminareo reny ry 224 sy le olona manao resaka matsatso ao anatin'ny akaiky ny mpanakanto rehefa misy hira no mandeha ao fa tsy resaka cover ny adevitra akory dia tsy pazanareo ny rotsakazo misy tsilo izahay ndry anamboaranay fefy ene ireny, dia nitorahanareo vato izahay anamboaranay tambongy ireny, dia nitsipazanareo bozaka izahay omenay zirafy ene ireny. Fa rehefa tsy azonareo ny sens de l'humour sy ny sarcasme ao anatin'ny feel good sy ny fandarana rivotra dia tonga avy aty fa je vous ferai comprendre plus tard ange. Misy sary misy sary omaly tetsy amin'ny plaza Ampefilona nanomboka tamin'ny 4 tolakandro fa noho ny antony tsy miankina amin'ny rindrina moa zany dia somary taratara kely vao nanomboka tsisy fanomezantsiny moa iny zany satria na ny andro ary andro antenatena ny hafahafa ilay nanaovana an'ilay fety. Feno dia feno ny trano zay aloha ny anisan'ny ohatrany hoe afatra avy ety amiko izay nijery ary ny fanozy tamin'ilay fety ny fifanampiana amin'ny resaka fikambanam-piangonana samihafa moa ilay izy teo an-tokotany dia natao anatin'ny bobola nanomboka tamin'ny 4 sasany dia vita tamin'ny 7 latsaka tany hoany ny fampisehoana natao daholo ny hira ary ny hira mampimeny bobola ny mariako teto dia nalefandrareo tamin'ny écran le izy. Dia efa misy moa ny câble eto ho anareo rehetra izay tsy nijery dia andefasanay ampahany ianareo tonga tao ifafa Farandriamanjato izay efa nihira niaraka tamin'ny bobolina taloha dia tonga tao koa mamy izay mpihira tao amin'ny Arera Tsimbazafa izy tany aloha. Misy ny hira moa zany ohatra hoe rehefa mandeha ilay izy dia mampisendrosendro tao anatin'ny trano, ireo zokonjokony tonga tao betsaka ihany koa ny tanora izay mpandala mozika tao dia atolotra anareo ty ianareo me farany 224 re rangitoko eto foana izy ohatran'ny lazantsita tsony dia ao ira matomsa kelika poketra izay manepaka tareha dia ao ihany koa ianareo izay mankafy ny hira matoa mandeha mijery ao anatin'ny akaiky ny mpanakanto fa ao anatin'ny akaiky ny mpanakanto fakafizana hirany ao fa tsy horesahana kotilibo zay ane io alefatsika ny hirany fafa imamy miaraka amin'ity namana anankiray ory fafa iza ny anarale bandy miteny gitara tovy feo ambobolina izy rehefa natao ny fiainoana tao anatin'ny salina mahafinaritra ka dia indro ny antsika irery irahantsika mitarika diera zany hoe dimby ny tena ramboatiana dia samy mihaino fa version nataondrareo taty aoriana ty alefa ity antsika irery. Rivotra misy mampimety misy chanson Andao indray ovangina
antika antika irery tina paninonantika tory ny fanalasy atika anantena anangony ny tsiripitiavantika andavindray ovangina ny fahiny mamitsika iray toerana mangina natao antsika mianadino tsy hoaio atoankoko tsy very tiposilalako satria antsika irery sangisangisy revokalokalo tantaraniara yume napitudit irapandalo uatadidinafe keunanavantsijadina nifadisipukimami kanasetu nafadina nyara ansijatrani kaini citafarani niamikyusi yana metezanteni jaini lasa ifuamina mbola ometsika ihany ny anaran'izay le tovolahy mitendry gitara miaramira amitry fahafaha zay a fa anosika kely ny zazà koa tsika mety androany ty rehefa mba manam-potoana kely zazà zay mpitendry clavier ary nitendry tao amin'ny tarikan'ireo Tsimbazafy, efa nitendry niaraka tamin'ny Rosy, efa nitendry niaraka tamin'ny Clément, efa nitendry niaraka tamin'ny babany Rokia. Be dia be ny efa notendreny dia zazà zay mankalaza ny jobiliny ary dia Henri Tsimbazafy no entiny iangalinana zany jobily fa 7 taona tsihatra izany amin'ny 13 novambra hovoizivoizitsika ihany zazà ho ampina satria ny finiavana sy ny fanaovana ny mozika dia misy ny olona ambadika mety tsy ho fantatritsika raha tsy efa mba hankalazaina izy dia atosika sy amporisihana. Ny tamin'ny omaly dia Risset Taramarsona mpitsoka saksa miaraka amin'ireo zanany sy ny rahalahy no miara-mitendry erierinery ny zavatra tsofina dia misy an'ireo mpianatra bobolina misy ny zokonjoko ny zandrinjandriny izay mamaky partition daholo na imamy ara tsy nampoziko mihitsy hoe mitendry gitara mamaky partition dia nataotao daholo ny hira rehetra tiany olona daholo ny hira fa ity hira anankiray ity zay navadikitsika manany ihany izy ity tany amin'ny taona 70-80 tanoany fa rehefa natao izy omaly dia ny ray trano nangataka hoe mba avereno dia noho ny tamin'ny farany dia nanaiky ihany nitarika hoe avereno hoe notsika ny tapakelatra rehefa tena hoe tapakelatra tsy hainareo inona le izy fa rehefa mandeha le hira dia ozy nareo dray zay koa anisan'ny namadika ny tonon'izany le fasoletsy hoe efa mirefarefa sy tsy hotana ny azavana vetsoiany sisa no voatanisa fa tsy tamana tsaropindray nyanyamina ireo voronambody misodisody mikopakely ampomba joveloma fa tsy ray antsona ndraiky sineny efa mirefarefa sy tsy hotana ny azavana vetsoiany sisa no voatanisa fa tsy tamana tsaropindray nyany amina hitako sary
eto anolona ny tsinjavary ampamolona ny rano forano ny lolo asiny ny tantarangano fony fahiny manako moramora to manakora ny riandrano ino fiemy maona ny masofona manganoano singany rery tsisy pijery jeritra mifafifafinja miamafy manao patrakana sary ny fobatona ty totsila hatao ty falavy malala Sarupindraye Le fandefasana ny reto moa zany anisan'ny karazana adidy ihany koa no mampita de resaka soatoavina napetraka bobolina zay nampianatra gitara ary de maro ireo nampianariny gitara isan'izany dada jila ry za moa zany nanana tombony 9 taona nianatra tao aminazy de masika izy fa masika be ronono fa tsy hoe masika be hoe ahoana moa fa tena mitaiza sy tia mampianatra izy de anisan'ny zavatra antony nanazavaina tamin'ny omaly hoe ny antony nanaovany clown de mba hampahalaza azy ahafahany maka ny fon'ny olona ampianariny gitara rehefa avy eo sy ohatrohatran'izay zany fa ny zavatra nafinaritra tamin'ny omaly ihany koa zany dia ny fahitana hoe ny zavatra atao hoe concertre zany hoe mipetraka de mampiseho hira sy mozika tena mbola be mpakafy mihitsy ary ny ankizy mianatra mozika amin'ny solfège sy ny solfa anatin'ny fitazana sy ny discipline mbola maro de maro ihany koa de zay ny bobolina mbola mateza oroitiny izy satria misy ihany koa ny ohatrany hoe vary ano any anay malagasy zay visionnaire koa bobolina ngera ny tena maro ny eo amin'ny famoronany fa ohatrany manokana izaho manokana zay mpanakanto nanao clown izy satroka azam-bato azy mitendry gitara izy satroka azam-bato azy nanao hira mpitiavana tena tsara izy satroka azam-bato azy fa rehefa izany fa nerasera tamin'ny kely fotsiny za tsy nianatra gitara ary za tsy mahay mamaky partition mihitsy tsy mahay na solfary fa mandeha amin'ny sofina fa izy manana le hoe gitara blues zay zay tsy misy zavatra soratana mihitsy fa mba ianarana fotsiny fa reny hira boboly reny haiko no mitendry azy zany hoe zay zavatra zay zany anisany nanontaniany vazaha taminy hoe fa nga misy conservatoire any aminareo any tamin'izy nitendry de niaraka tamin'ny circo Brazil izy moa anao cirque koa izahay filamatra zany bobolina tiako ambara tao anatin'ny fomba niainany satria antaonany maro izy afaka nanao carrière internationale niaraka tamin'ny circo Brazil nody izy hoy izy hoe eto tanàna ihany fa mbola tam'izany aloha zany tam'izany mbola tsy fotoana dokam-barotra miaraba sokrako izy dokam-barotra dokam-barotra satria anontany amako Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, RTL Money de votre proche à Madagascar.
Donc, n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 € offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 € et votre proche recevra 30 €. Au revoir. Fantatrareo ve fa miverina ny aorta Yama? Andrafa tsy le taloha io a? Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafisitsika mitondra hery sy tanjaka. Ilay aorta manampy anao hiatsika ny tontolo andronao e. Misy tsiro vanily, fraise ary coco natao an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 ariary monja. Yama, ilaiko tsotr'izao. Baobab Bank Madagascar dia manamora ny fiainanao miaraka amin'ny fanokafana konta amin'ny alalan'ireo masoivo eran'ny Madagasikara. Moja, aingana ary azo antoka, mpandrarà, mpiasa, mpivarotra venao. Tongava fa afaly mandray anao zahay. Miaraka amin'ny compte Baobab, mahazo carte bancaire, chèque, fiantohana ary fomba fandoavam-bola amin'ny alalan'ny mobile banking. Aza misalasala ary manantona ny masoivo Baobab Bank akaiky anao. Ahitanao ireo tolotra maro samihafa mamaly ny enta-hitanao. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel. Madagascar. Yoplay, zanaka yaourt. Andramo ane, hitanao eny ampivarotra mahazatra anao ary azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 700 ariary monja. Yoplay, tsiro ifampizarana. Yoplay. Kiba na sorti toa azafady. Merci. Ay, sorti toa. Yaona zany mivandeha toa sao. Tony tena tsara rehefa mivoaka. Malefadefaka izy a, nefa matevina. Ay. Marary kiba ianao zany. Alors ngamba indramo kely aloha zany papier toilette sorti toa anao zany. Merci ranga. Sao dia mba misy WC asindramo kely aloha azafady. Nahazoandrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Sorti-Doux. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Batimax se rapproche encore plus de vous. Bienvenue dans votre nouveau magasin Batimax Tarlalan, ex-Safina. Carrelage, luminaire, électricité, sanitaire et des milliers d'autres articles. Batimax, la qualité au meilleur prix. L'Artec invite tous les utilisateurs privés des services par satellite en bande C, notamment les VSAT, à lui communiquer les données se rapportant au réseau satellitaire au plus tard le 11 novembre 2022. Passé ce délai, l'Artec décline toute responsabilité en matière de brouillage préjudiciable à l'encontre du dit système. Pour plus d'infos, appelez le 032 07 421 19, 034 02 421 19. Vivez la Coupe du Monde avec Cosmos! Jusqu'au 14 novembre, pour tout achat dans nos magasins ou sur le site www.cosmos.mg, tentez de gagner un package tout frais payé pour 2 personnes pour assister à un match de la Coupe du Monde au Qatar. Billets d'avion, aller-retour, 2 tickets de match. Aussi, vibrez avec notre promotion spéciale Coupe du Monde sur les télés et des articles sélectionnés. Le rendez-vous des passionnés de foot, c'est chez Cosmos. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite. Un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Marriage. Cosmos, votre partenaire de confiance. Savez-vous que chaque briquet BIC est soumis à plus de 50 contrôles qualité et sécurité à sa sortie d'usine? Savez-vous qu'un briquet BIC dure 2 fois plus longtemps qu'un briquet ordinaire? Chaque jour, 5 millions de personnes dans le monde achètent un briquet BIC. Comme eux, choisissez un briquet BIC. Louis Matsir Salon, Asiu Matsir Fiananao. Miaraka amreo Louis Matsir Salon, Matsir ery fiarahana amin'ny fianakaviana. Tena miavaka ilay paozy kely any am-piasana e. Milay be foana ny plan amin'ny akamo. Indrindra ilay fotoana matsiro mampiala voly kely iny. Louis Matsir Salon, feno matsiro ny fiainanao. Manomboka izao dia jifa ao amin'ny vidiny 10 ariary ny Louis Matsir ary 20 ariary ny nonaka eny amin'ny varotra mahazatra anao. Salon.
fantatrareo efa miverina ny aortayama Andra fa tsy le taloha io a miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka ilay aorta manampy anao hiatsika tontolo andronao misy tsiro vanille fraise ary coco natao an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 ariary monja Yama ilaiko tsotrao Farilaka irery ihany ny koba efa misy ronono no sady tonga dia vonona mety ho an'ny zaza noho izy be otrikaina vitamine 12 sy mineraly 4 sady be fer sy calcium ary vaovao be efa misy koa izao ny koba kajika Farilaka matsiro aok'izany no tena manampy ny zaza amin'ny fitomboana ankafizo ary ho an'ny zaza embolana na mihoatra Farilaka mampitombo ny zaza malagasy amin'ny fifaliana ndao iaraka ivoatra isika ampiasao ny karatra hipoketra hipoketra ilay poketra anao tsy mila mitondra lela vola mandehandeha karatra kely fotsiny dia ampy hipoketra karatra visa afaka miatrahana sy andefasana vola ahafahana miantsena manerana an'izao tontolo izao sy manatanteraka amin'ny fandoavam-bola amin'ny internet karatra manakely 10 taona tsy misy sarany fanampiny mora ary azo antoka ny fampiasana ny hipoketra manatona ary ny masoivon'ny positra malagasy akaiky anao hipoketra ampiasaiko n'aiza n'aiza positra malagasy mivoatra ho anao tsy vitany manelingelina fa mety hitondra aretina ireo bibikely ao an-trano aroviny fianakavianao oro io no insektisida antsika mamono aingana ireo bibikely na manidina na mandady ny moka ny lalitra ny kadradraka vitsika oro double action sady tsara fofona nefa tena mahomby oro vita avy any Espagne ary hitanao ny mivarotra mahazatra anao amin'ny vidiny mirary fantatrareo efa miverina ny aortayama Andra fa tsy le taloha io a miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka ilay aorta manampy anao hiatsika tontolo andronao misy tsiro vanille fraise ary coco natao an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 ariary monja Yama ilaiko tsotrao ao anatin'ny fanentanana sy ahitaky ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny rary ny ara-toetrandro ary ny zon'olombelona ny CRADOI, ny RJDD ary ny farmy Madagasikara dia mikarakara festival de l'écologie sabotsy 12 novambra izao ao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 5 ora hariva. Isy carnaval lehibe, flash mob, trano eva maro, mampanao fampiratiana isan-karazany, fampisehoana lehibe miaraka amin'ny vilon'Androy, Mille Clément sy ny maro hafa tsy misy vidim-pidirana. Mandritry ny fadim-bolako Softex bleu sy violet no ampiasaiko. Na amin'ny atoandro, na amin'ny alina, milamintsaina tsara no sady mahazo aina. Na le violet vita amin'ny coton, na le bleu vita amin'ny alvéolé, mety be amin'ny vatako daholo. Ny vidiny mirary hatrany. Tsara yoble, manome tanja tsara yoble, masambatsamba tsara yoble. Yople, zanika yaourt. Andramo ane, hitanao eny ampivarotra mahazatra anao. Vahoaka malagasy aza milasilasy na ny mahay na tsy mahay taratasy fa mihaino daholo izao mihaino ny vaovao amin'ny valo ho ianao. Tokasa matsara eto amin'ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao andeha ary anaraka izany hatramin'ny farany. Ny pejin'ny raharaham-pirenena no anomboantsika ny fampahalalam-baovao nanambara ny filohan'ny voamerany teti-bolam-panjakana Andria Miasasoa Doda raha nanontaniany ny mpanao gazety tamin'ny omaly fa efa tonga eo anivon'ny anteny meram-pirenena ny volavolan-dalàna mifehy ny teti-bola taona 20 sy 20. Raha ny nambarana hatrany dia miandry ny fivorian'ny Bromart avy eo amin'ny fivorian'ny filoha ary ny fivoriam-be ny fandaminana ny fivoriam-be ny fandaminana ny fotoana andaniana izany ny volavolan-dalàna eo amin'ny anteny meram-pirenena izany izay hoe manana 30 andro anatotosana izany. Eo amin'ny pejin'ny fizahantany kosa dia nigadona tao Mahajanga omaly maraina ny Pakebo
astika spirit izay mitondra mpizahatany zokiolona na antsoina hoe 3e age. Miisa eo amin'ny 520 am'zato eo nisan'ireo mpizahatany izay tonga ao Mahajanga ao ary mizara 4 mazava dia afaka mitsidika amin'ireo tanàna maro sy toerana maro izay malaza ao Mahajanga ao izy ireo toy ny lac sacré ny Mangatsa, ny parc national ny Karafantsika, ny Cirque Rouge ary ny ville de Majunga. Tontolon'ny toe-karena voasiny ny fifanarahana na voazina ho amin'ny gouvernementany malagasy sy ny vondrona européenne. Miisa 10 ireo fifanarahana efa natao tany aloha saingy izao fanavoazana natao izao no voalaza fa tsara indrindra amin'ny zany fifanarahana izany satria amin'ny ranomasombe indiana nanasony ny fifanarahana tamin'ny 20 oktobra 2022 lasa teo ny ministry ny Jono sy ny toe-karena manga Maranty Mahatanty Pobera sy Emmanuel Berg avy amin'ny voamera Europeana misahana ny fifanarahana ara-barotra. Nakarina ho 470 isanjato ny vola azon'ny Madagasikara ho tetena sy ho kiraina zany amin'ity fifanarahana ity izay manodidina hatrany amin'ny 12 tapitrisa euro any izany ary mandritra ny 4 taona no ampiasaina izany vola izany. Andehantsika ho any amin'ny faritra Atsinanana iny vaovao somary nampalahelo ihany eo amin'ny tranga mpiaramonina mpianaka reny mpianakaviana ray sy ny zanany lahy no hita faty ny hita tao an-tranony tao Amorarano parcelle 120 amin'ny 320 nahitana tsato-katso roa teo amin'ny firifan'ilay ramatoa 130 taona ary kapoka teo amin'ny lohany kosa ho an'ilay zanany lahy 12 taona no sady mifatotra ny tanany. Fofona hafahafa teny amin'ny manodidina no nanaitra n'ireo mpiaramonina saingy indrizy fa razana efa simba no hita tao amin'izany tokantrano izany. Mitsokatra moa ny fanadihadiana araka ny nambarany teo anivon'ny mpitandro ny filaminana. Vaovao an'ny folo alin-da noho ny olana amin'ny famatsiana herinaratra eny amin'ny faritra misy ny DSNGR dia ny ato aloha ny famoahana ny atotan-taratasy ho an'ny ratsamangaiky ny ministera io zany ilazana araka izany izay rehetra nanan-draharaha aloha nanomboka tamin'ny andro ny omaly iny fa dia misy fiantona mandra-pavita ny herinaratra zany teny amin'ny faritra iny izay nona sy antenaina fa ho an'ny rampitso dia efa mety hiverina amin'ny laony izany rehetra izany. Eo amin'ny pejin'ny fanatanjahan-tena no anakatonantsika ny fampahalalam-baovao vita soamantsara ny atsapaka ho amin'ny fifanitsanana isam-bondrana ho an'ny lalao ny tany miteny frantsay na ny atao hoe jeu de la francophonie andian'ny fasiv izay ho tanterahana any Kinshasa amin'ny taona 2022. Hatreto aloha dia fantatra fa andray anjara amin'izany Madagasikara amin'ny alalan'ny lalao-bondrana ho an'ny baolina kitra na ny bary an'i Madagasikara dia amin'ny vondrana A no ahitanantsika ray vondrana amin'ny RDC Congo Pampiatrano, i Canada, ary ry zareo Congo Brazzaville no ahitana any Madagasikara. Any amin'ny basketball vehivavy kosa dia any amin'ny vondrana B no misy any Madagasikara izay azo atao enjakenjana ihany satria sady ray polina amin'ny frantsay no ray polina ihany koa amin'ny zareo Marocan. Akasitrahako anao tompoko lahy sy tompoko vavy nanaraka hatramin'ny farany ny fampahalalam-baovao manome fotoana anareo indray amin'ny fotoana manaraka. Veloma tompoko. Seria leo be rivo baovao sy rivotra fotsiny be zany rivo baovao. Ya, tao anatin'ny 50 taona tsy mbola nahita hoe misy mandoro ala koa any Toamasina. Mamerina ny araba aloha miaraba elika miaraba na boly tena mampalahelo mihitsy zavatra mampalahelo lalana ka ny zavatra tonga dia teneniko aloha dia mampalahelo naka lay lalana fa zany hoe na dia ny lalana lay lalam-pirenena faharoa indrindra ity miainga anjio miantso mihitsy ny fidary nisy mpandrarara teo karena tafaresaka mihitsy tany Toamasina nandritra ny fidinany fotony tamin'ny farany herinandro iny tena hoe tena ampitaina aminareo mahity ianareo mpanao gazety io zao ohatrany ahoana ny pôzin'ny lalana dia ohatrany ahoana mety ho fiatraikany lehibe ary karena amin'ny eritreretany hoe anao kabare any Moramanga zahay tamin'izany
dia menga eto Antananarivo amin'ny sivy le kabare amin'ny fito menga eto Antananarivo tonga any amin'ny sasany tonga amin'ny sivy latsaka zao Antananarivo Anjiro adiny 4 dia eritrereto amin'izany ohatry ny ahoana ny ratsy ny lalana io zany zao sokatra angamba ireo lalana anareo manitra somary lasa mavizaka be sady alisy tena mavizaka be makaleo be za moa tena ny teny mihitsy atsarotra aloha ny fidinana ifotony miaro ny faritra tsinanana fa raha olona reny le tsy mahazaka fiarakodia ilay mandoa reny mihinana fanafody mihinana notamine aloha tena tonga dia tsy tafita ianao dia antsapanana Brickaville koa zava-doza fa na dia zany na tsy zany ara zava-doza fa mba azoazo ihany mialana Anjiro hatrany Brickaville hatrany Antsapanana tsy dia maninona fa misy lavaka tsy indraindray maka ihany aloha fa rehefa variana ianao dia mitoboka be ao aloha dia vaky pneu indray aloha na vaky kartera fa tena mila mitandrina za moa efa ela ny teny hoe lalana Antananarivo Toamasina dia hoe lalam-pirenena fa toro toro lavaka hoy izy ngamba izy ny olona sasany le any Toamasina lefa miresaka hoe ohatrany tsy rara izy zareo tsony le izy fa any amin'ilay autoroute no matimatesana dia io ange Erika tsy maintsy amboarina foana lalam-pirenena tsy maintsy amboarina foana satria ny autoroute za mino fa tsy ny rehetra ny afaka ampiasa autoroute satria ny route nationale sy ny autoroute tsika koa moa ilaina ho anao mijery ahoana re zany sarotra ilaitsika le autoroute fa io misy péage moa izy misy péage raha fahalalako tsika za zao mbola tsy maintsy anamboatra biby autoroute rehefa avy amin'ny 12 sasany ny drafitra amin'ny arabe dia satria tsika efa enjana be tsika raha nisy teny frantsay eny amin'ny chèque sy eny amin'ny communication rehetra sy any anatin'ny communication ny téléphonie rehetra teny frantsay tsy tena sasany sesisa ny lalam-pirenena de route nationale ny autoroute de autoroute ny gestion ny autoroute dia privé amin'ny ankapobeny satria tsy maintsy misy ny péage andoavana vola hikarakarana le autoroute ahafahan'ireo izay maika sy andeha mafy amonjy ny zay alehany fa aorianany route nationale dia mbola misy ny atao hoe route départementale aorianany route départementale dia mbola misy ny route régionale aorianany route régionale dia mbola misy ny route villageoise dia aorianany route villageoise dia mbola misy ny elakelan-trano dia aorianany elakelan-trano dia mbola misy ny vavahady idirana dia aorianany vavahady idirana mbola misy ny couloir aorianany couloir dia mbola misy ny salle de bain dia aorianany salle de bain mbola misy toilette zay ny misy adino mbola misy ny lalaposa ka samy hafa zavazavatra farazavana moa zany tsinona satria za aloha zany mahita hoe ohatra hoe ny RN 44 ny lalam-pirenena voalohany mihita iny fa tsara izy amin'ny RN azy nandehananay tamin'ny zoma sabotsy fa le lalana vao miala ny lalam-pirenena voalohany mandeha makany amin'le tany misy famokarana be dia be dia efa raharaha be daholo koa fa ankoatrany Toamasina mbola misy miamia eo ndrendritsika zao zay eo ndrendritsika zao piazo lazaina fa aloha tsy lazaina be zavatra azo lazaina zavatra tsotra fotsiny no teneko satria nareo mampitany angaso aloha enao mpampianatra malagasy mahafantatra natao hoe toko telo moa tokotelo mamasana le tantaran'le vehivavy le any efatra aza mbola misy ny satria efa nanontanianao le izy raha mibotsy dia ho valiako ny tetikasa ho fanamboarana an'ilay atao hoe miamia dia mbola eo an-dalam-panatanterahana zany hoe zavatra misy dia nidina ifotony zay nanao fanadihadiana nijery mbola mikatona izany toerana zany mbola tsy misokatra ho an'ny be sy ny maro mbola eo an-dalam-panamboarana mbola mihidy mbola misy an'ilay tolona be mahavariana manakona an'izany fidirana alors ce n'est plus une promesse plutôt c'est une apetraka tandreo fa raha mavadiky amin'ny teny frantsay zay mibotsy fosy izy zay ajanitsika eo le izy mbola eo an-dalam-panamboarana ny miamia fa mbola tsy misokatra ho an'ny be sy ny fa le ohatrany filalovana le fanalavana le miaminge zay fotsiny mba ilasana maly maraina mialohan'ny firenanay azo an'ny renivohitra moa dia mbola nisy mihitsy ny fidinana nijery nafinaritra ihany koa ny fandraisana ndraikitra avy hatrany zay nataon'ilay orinasa anankiray zay mitondra ny fampisehoana nandritra ny farany herinandro tany Toamasina tany avy hatrany dia mirotsaka avy hatrany manadio
taorinan'ilay lalonana iny maraina be iny a dia efa mandalo eo zay mijery a manadio avy hatrany a le zavatra mantsy zao mafa le zavatra koa mantsy zao anisan'ny misarina samoa alefan'olona indray ato raha ohatra nge velona teo n'autriche samoana faratsika tro efa nafinaritra ihany fa le samoa zao hoe to mitazana le trano idirany le mitazana le trano ipetrahany le samoa etsy dia hoe tena tsy tafiditra andehako am'le toilette le samoa io a le izy ao anatin'ny fomba iainantsika ny zavatra ohatra hoe normal resamy bandekama teo zao rien de plus normal nge le retsy rehefa avy manao lanonana amin'ny toerana anankiray dia manadio na nipetrahanao na ny olona mpikarakary ka ny manahirana kely aty amiko moralement éthiquement rehefa miteny français zay reny bozy dia mifosa ty betsaka antsika miteny français dia mba mahafinaritra entre atsika tsisy tokony ite hafa no ho iaho ray mibandekama tsisy tokony ho iaho ankasitrahana ny olona manao zavatra normal za zao ohatra miresaka an'le hitanao le makoatoro le fampisehoana le tao amin'ny i palais des sports le tamin'ny alahady reny ny tokony ho niveau farafakely maty anina tanteraka ny seho eno tena ka eny kabarena ataony tanetsika mandinika ka maty anina le mako atoro aloha zany resaky kely satria zao moa vao manana occasion afana miresaka isika manko a ao anatin'ny fankasitrahan-javatra dia na tsika mampita na tsika miteny hoe ay nefa ankehitriny zao rehefa manao fampisehoana raha ny tokony ho izy tsy tokony isy an'izany tsonao ratsy zany tsony satria hoana efa feminatosy ny tanàna ankehitriny zany zao tsy tokony misy an'izany jiro hoe ratsy zany tsony ny fanazavana satria efa amilay ankehitriny tokony tsisy spectacle ho tapaka ny jiro tapaka intsony satria efa fantatra raha ho tapaka ny jiro dia tokony misy groupe sdmo fa raha kely tsy maintsy mampetraka ao ihany fa ny olana manao kajy ihany amin'ny minimum possible foana ny mpikarakara satria no tezay ny mpijery ihany koa ny mpikarakara hoe tambatambazo zay fa raha zany tsy ho avy ahoana moa zany ohatran'zao io amiko zany a ampitahina fotsiny ny fampisehoana mitranga rehetra minimum farafahakeliny zany tsika mahatakatra ny qualité-ny makoatoro sarotra nefa zay sarotra zay satria nahoana mbola aty hevitra be taky ninona sy ny taky ninona mbola azosika atao mihitsy koa ne zany manao an'izany oloha hevitra hoe inona avy ny koa rehetrarehetra na ny masokarena ohatra resahako zany zao ny palais des sports anika 15 millions ariary niofany ariary 15 millions ariary niofa ny palais des sports fotsiny tamin'izy 1 million 900 mille ariary ako anka tsy zay koa zany izy tam'izay nanao spectacle tamin'izy 3 millions 600 mille ariary no tadidiko raha diso ariavanao anatin'izay chiffre omeko zay a dia ny chiffreko no analo 0 fa tsy izaho fa raha ny fahalalako azy a rehefa manofa ny palais des sports ray manontolo io dia ho anelanelany 10 millions ariary ka hatramin'ny 20 millions ariary niofa ny infrastructure rehetra io raha izy rehetra normal zany raha ohatra ka hoe izay mikarakara zavatra ao dia tokony tonga ny olona ho a dia manampy ny olona mitondra fahafinaretana sy fialamboly au lieu de polémiquer fa vatety français ndray ray zay re mibosy au lieu de polémiquer sur n'importe quoi satria nahoana any mitoerana rehetra misy fandrosoana mikasika ny fialamboly ry havana dia misy karazana salina zay tonga mijery eo ny olona tsy no hoe iza ny manao fampisehoana fefa abonné izy dia mijery zay mitranga rehetra mbola lavitra an'izany tsika hoe ny cabaret amin'ny ankapobeny misy toerana tena mahafinaritra eto dia misy olona tonga hoe maiza na iza mirao dia tonga eto zay fa ambiance ny cabaret bara zavatra sotroma somary verena kely le hoe 75 millions d'ariary 15 millions d'ariary eo ny palais io l'infrastructure rehetra rehefa ampiasa azy ny vola miditra am'izay lasany tafita mbola misy moa tafita tsy diso mikarakara hoaniny satria raha ny tokony izy niofan'ny palais lapan'ny fanatanjahantena miverina ho an'ny fanatsarana ny fanatanjahantena fanontaniana mipetraka manahoana nefa ny fotodrafitrasa ao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena eo am'izao mba voakojakoja mba misy fanamboarana zany a azo mbola anaovanjavatra izy ny zavatra mbola tokony hojerena sy amboarina zany zao dia ny fomba entretien zany manahoana ny personnel d'entretien ao a ny zavatra elonay sy hitanay aloha zany a dia nandalo fasairanana foana ny fotodrafitrasa lehibe eto amintsika amin'ny kapobeny satria nan'ilay toerana tsy maintsy misy olona manofa zany ny toerana jerenareo tsara zany fa ny zavatra mpitranga eo amin'ny tokotany malalaka palais des sports ray manontolo io zay nisy foana isan-kerinandro taloha
zao izy lasa misy eny amikanjany barea, lasa misy eny amikanjany mati, lasa mitsisaka satria mampiomanany mpiana fa misy lalao softidory fa aveo misy any ko ny resaka momba ny zazany resako teo a dia misy a ny fihetsiketsehana zay karakarainy ao amin'ny fikambanana ny fanaovana asa soa sy ny fikambanana samihafa amin'ny fifikahiny mahetsy anylohan'ny plaza atosika ihany amin'ny manamana an'izy ireo sy ao anatin'ny sahany ondrin'Andriamanitra ny tena dia eo ihany koa ny fetim-bokatra ho antsika avy eny Ambatomamana elaela tsy resaka Ambatomamana fa ny fokotany Ambatomamana eny aminay dia mampilaza antsika fa dia isy ny fetim-bokatra lehibe hoentina manabe vonin-toerana eny hoentina mampandroso ny fokotanitsika asabotsy 5 novambra asabotsy 5 novambra fa ny eny amin'ny fetim-bokatra ny fokotany Ambatomamana mifandray ihany fa fetim-bokatra ny fokotany kokoa le izy ahafahana manamboatra ny biraobokotany ny fotodrafitrasa samihafa hoy ny président fokotany Mamy-Arson Andrianarmanga dia ny filohan'ny fokon'olona Razaka Vololona Andriananjy ahafafa zalahy mahita ny anaranareo eto président fokotany sy filohan'ny fokon'olona mahafinaritra akamanareo dia tsy maintsy mba atosika ihany ny asa soa rehetra ho an'ny fokotany. Ny zava-verenantsika kely ina ihany zany diso fiteny zany iverenantsika kely ny fidinana ifotony tamin'ny faran'ny herinandro iny zay nisin'ny vetivety aloha kopatanana ho an'le gara tsy nifankahita mihitsy zany troisième manche ohatrany tsy nandray anjara izy nefa fantatro hoe tsy fantatro aloha ohatrany tsy nahita anazy ohatrany tsy nahita anazy ny troisième manche ny championnat de Madany raina moa no tanterahana tany Tomasina iny tamin'iny faran'ny herinandro teo iny zany zay araka ny efa voafanapitana teto moa sy henitsika iny dia sambany no norombany Rasolo John Tahina alias Jetax ny zany troisième zany tany Tomasina zany matetika moa izy tsy afaka amin'ny tany Tomasina mihitsy fa dia afaka izy tamin'ity lasan'ny fandresena ho an'ny troisième manche fa mbola champion de Madany izy fa mbola misy ny champion tamin'ny manche anankiray zany aloha fa eo amin'ny filarana amin'ny ankapobeny ny classement général mbola izy hatrany no mitarika ao aorianany raha tsy diso raha tsy efa nisy ny fanaovana mbola misy ny quatrième manche ka izy moa ty banty adiniko ny anarany ty le mitondra golf ty Yasino moa no faharoa ivazaha no amin'ny fahatelo ilaza no fahaefatra ary ilay réunion tiboula no fahadimo amin'izay tsy nefa le ty nataoko tetateta tsy navoako tiboula ho anarany no fahadimy amin'ny classement général ny championnat de Madany ranina zany aloha tamin'ny Grand Prix du Mexique kosa dia Max Verstappen ihany no nahazo ny voalohany ary dia nahazo fandresena fa 7 izy tamin'ity saison ity zany hoe resiny zany ny record ny Michael Schumacher tamin'ny fahazoana fandresena amin'ny saison anankiray anisan'ny zavatra mba tsirilitina mihitsy ho an'ireo rehetra nahita zany Grand Prix du Formule 1 Mexique izany ny fidiran'le piste ao anaty toerana ohatrany mahamasina misy gradin zany hoe raha ohatra mandeha zany le Formule 1 dia mandalo an'iny anosy iny dia mitsofoka ary amin'ny jeribord dia mandalo eo ampovoan'ny kianja mahamasina manao toro anankiray dia miverina mandalo le anoloan'ny gradin ery antsinanana dia mivadika mangany amin'ny Palais des Sports le fahasambarana ke zany zalahy ny meilleur crash zany hoe le fotoana tsara indrindra rehetra tamin'ny crash fotoana scratch atsaitsony mandeha mafy ny fotoana tsara indrindra tamin'ny azakazaka tamin'ny lady dia mbola Jetax avokoa no navita zany ny Jetax mitrehitra zany zany mitondra tômôbila ty volant ty accélérateur ty embrayage ty frein ty ny levier de vitesse mais anao hoe le tômôbila intetra firy mety ho vitako fanaizana première millimétré ve zany zao ny conduite mahatonga an'izay misy mpifanandrana vaovao zay nipotra tamin'iny fotoana iny dia tojo ranaivo zay ny fampitana tanteraka tamin'ny BM-ny Jetax sobaronetiny fa tsy ray metiny tsy nisy Open le izy tsy nisy Open fa Subaru tena sérieux ty fantany ity tsisy Open bajajy tsisy Open bajajy ataona sécurité tsara le izy tsy mampajajy misy bajaja vaovao zay any bajaja vaovao électrique le izy antonona familial
anakenina mandeha aminy efatra mitsamogazety efatra mitsamo atao anatiny tafiditra atao anatiny iny de hafaly ery mandeha miadana lidy mandeha miadana ka électrique izy mandeha miadana batterie hono ny olana fa misy batterie lithium vaovao ny tonga any 11 millions vidiny toy le re mavidiny tovy amin'ny vidiny tily ny moteur koa rehefa tavoaka zay ny imporiny tamatara le izy sontra be vita tena hitako zao mety anaovako renina raha taingana mihitsy zay efatra mitsamo atao anatin'le izy tonga de tafiditra am'ty anio ty zay ny olona mifady hena zany hoe mifady hena de atao hoe veganina io a tena tsy mihinana izy na ronono na atody fa de zava-maniry daholo no hohanina aro iratsam-pirenena hohano ny olona vegan tsy végétarien fa végétalien végétalien izy fa tsy végétarien fa tsy ihany koa tsy resaka aloha na izany na tsy zany ara tsy manana rakitsary tsy mbola nahita rakitsary mbola tany Franceville zay ohatrany somary nisy za tsy amin'ny médecine hoe erreur-niza le izy fa misy famatorana ihany tsy ho médecine miteny frantsay ndratsika en tout cas erreur il y a na Jurgen Klopp ara zay mitatana Liverpool manaiky izy rehefa hoe misy tsy metimety olombelona mihazakazaka ambony terrain io zavatra io ny fanekena fa misy mety tsy nety angamba stratégie nametrana ny 11 majeur amiko ny hevitro rehefa nanao analyse de ndesaka tamin'ny namana samihafa mbola eo amin'ny namana Charlot ihany rehefa tafahoana anontaniana hoe ahoana ny nahatonga an'ilay safidy ohatra hevitro ny aty satria akamako koa zany tsy le tandem Matisse Mika teo ampovoany tsy naverifie ny capacité mamafy azy intsony satria nahoana tsy nalahatra niaraka amin'ny ka zay moatrana hoe mbola tsy afaka nitondra fa makafakazay zavatra ray zay zao tena ilaiko fanadihadiana mafy joueur de France satria tapitra ny quota de changement zany tsy tapitra fa tsika mihitsy tsy nanana mpiandry tsatokazo fahatelo raha ny fahalalako anazy tsy nitondra mpiandry tsatokazo fahatelo de joueur de champ natoko nina zany efa ao anatin'ny taona ny tsara mihitsy kantaza be am'le joueur de champ efa any amin'ny équipe nationale française zany joueur de champ inina zany zao raha ohatra ka voatana soma tsara ny fandraisantsika anjara amin'ny lalao francophonie any Kinshasa amin'ny volana jolay nina afaka mijoro satria manana ala droit anankitelo tsika mampijoro mihoatra ny telo raimbozy sy tsisy dirany Calvin sy Lalanina le hoe tsisy gola Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne, les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, RTL Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 € offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 € et votre proche recevra 30 €. Au revoir. Yama! Fantatrareo ve fa miverina ny aorta Yama? Andra fa tsy le taloha io a? Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka. Ilay aorta manampy anao hiatrika tontolo andronao e. Misy tsiro vanily, fraise ary coco natao ho an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 monja. Yama, ilaiko tsotr'izao. Ty mba navisaofy ty toa azafady. Merci ah. Ay, sauf ty to. Nahoana zany mifandeha an'to sao. Tony tena tsara rehefa mivoaka. Malefadefaka izy nefa matevina. Ay. Marary kibo ianao zany. Aleo rangamba indramo kely aloha zany papier toilette sauf ty to anao zany. Merci ranga. Sao de mba misy WC asindramo kely aloha zafady. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Sorty-Doux. Misy ny mandry aloe vera, lavande, vanille.
Baobab Bank Madagasikara dia manamora ny fiainanao miaraka amin'ny fanokafana konta amin'ny alalan'ireo maso ivo eran'ny Madagasikara. Moja, aingana ary azo antoka, mpandrarà, mpiasa, mpivarotra venao, tongava fa afaly zahay miaraka amin'ny compte Baobab, mazo carte bancaire, chéquier, fiantohana ary fomba fandoavam-bola amin'ny alalan'ny mobile banking. Aza misalasala ary manantona ny maso ivo Baobab Bank akaiky anao. Ahitanao ireo tolotra maro samihafa mamaly ny enta-hitanao. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel. Madagascar. Yoplay zanaka yaourt. Andramo ane, hitanao eny ampivarotra mahazatra anao ary azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 700 ariary monja. Yoplay, tsiro ifampizarana. Yoplay. Vivez la Coupe du Monde avec Cosmos! Jusqu'au 14 novembre, pour tout achat dans nos magasins ou sur le site www.cosmos.mg, tentez de gagner un package tout frais payé pour 2 personnes pour assister à un match de la Coupe du Monde au Qatar. Billets d'avion, aller-retour, 2 tickets de match. Aussi, vibrez avec notre promotion spéciale Coupe du Monde sur les télés et des articles sélectionnés. Le rendez-vous des passionnés de foot, c'est chez Cosmos. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite. Un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Merrinch. Cosmos, votre partenaire de confiance. Yama! Fantatrareo ve fa miverina ny aorta Yama? Andrafo tsy le taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka. Ilay aorta manampy anao hiatrika tontolo andronao e. Misy tsiro vanily, fraise ary coco natao an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 ariary monja. Yama, ilaiko tsotsotra. Yeah! Aty amin'ny Blue Line TV ora te ahita ny Coupe du Monde 2022. Telo alina ariary fotsiny dia afaka mijery mivatana ireo lalao baolina kitra hifandona amin'ny firenena maneran-tany na amin'ny finday na amin'ny tele io a. Ankoatra ireo fandaharana ankafizinao dia azonao arahana avokoa izao ny faninanana ara-panatanjahantena rehetra any amin'ny Blue Line TV sy Easy TV by Blue Line arany fotoana e. Manana arena voajanahary maro isika ary ny 80 isan-jato dia tsy hita raha tsy eto Madagasikara. Miasimba nefa ny tontolo iainantsika. Efa tsapa ny fiovan'ny toetrandro, miaringana ny natiora. Betsaka ireo biby sy azo sarobidy mialany tamingana. Ndao isika rehetra hiara-entana ka handray andraikitra. Tongava ary hanatrika ny Forum des organisations de la société civile ny 3, 4 ary 10 novambra ho avy izao ao amin'ny garany Sorany. Andray anjara amin'izany ireo firaisamonim-pirenena 10 isa-mahery izay misehatra amin'ny fitantanana ireo arena voajanahary. Ho hitanao mandritra izany trano eva samihafa, dinidinika rahanady hevitra, fifaninanana tononkalo ary kilalao maro samihafa. Ho raisina tanana ny sosokevitra ao ho fanatsarana ny tontolo iainana. Ny fahatongavanao dia efa anjara birikinao amin'ny fitantanana maharitra ny arena voajanaharyn'ny Madagasikara. Yama! Fantatrareo ve fa miverina ny aorta Yama? Andrafo tsy le taloha io a! Miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka. Ilay aorta manampy anao hiatrika tontolo andronao e. Misy tsiro vanily, fraise ary coco natao an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 ariary monja. Yama, ilaiko tsotsotra. Yama! Appel 033 65 00 966 032 32 05 266 034 30 87 966. RDJ. Lalao iarahana amin'ny softidoty amin'ny tian'ity miarabantsika rehetra tompoko tonga dia nalefako hoe softy zay vao ny hoan'izay te lalao anankidimy nareo no mahazo ny loka inoko fokofa any an-trano daholo nareo dia afaka milalao tsaratsara kasana. Ho an'izay te hiantso kosa nefa hiresaka ny fampandrosoana firenena sy fananganana fotodrafitrasa ary ny fanafarana biby dia afaka miantso koa nareo. Enjana be ty entoka na ho an'izay biby te hanao manifesto. Miaraba toko. Allo, manao toko. Salama toko.
miaraka manikipa ny rivotra rera tompoko saka mba ilalao tompoko azafady tompoko. Ilalao iaraka amin'ny softy. Misy aiza no ahitana ny softy do mivarotra? Eny amin'ny mpivarotra mahazatra eny épicerie dia misy mpivarotra ny service. Dia mba ataovy kely ary le fesoika azafady. Zany hoe marana anazy. Raha tsy mahasoaso loko. Misy mandeha tsy mba tesina anaranao ray tadato ray mibozy. Kola misy efatra. Ray miboza amty. Navela be vao tonga dia vanao zao foana zao. Zay efa tsy teny fa inao foana daola lefa tena ina vaovao ny orana etsetra. Natovanao ny valoko. Tsy ahoana fa mba lokanao kory. Le izy le hoe Halloween ka. Evi zao ny Halloween anao iny. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Zao ny fantaniana ho an'ny madama. Tanisaly loko hita amin'ny finosana softido. Loko raisy. Loko hita amin'ny softido. Tsy misy soa. Manga tanora, dia bleu ciel. Dia fotsifotsy dia maitso kely. Fotsifotsy. Ale anankiray angamba ny soloantsika ny inona ny lokon'ny fahadiovana? Ahoana ty ianao? Lokon'ny fahadiovana inona? Lokon'ny fahadiovana? Fotsy. Manga, mena ary fotsy. Aza miala koa ianao fa raisiny raim-bozy anaranao ambadika. Ary niova mihitsy ny tata sy André sy Bandiakama rehefa avy any Tamatavy. Fa ahoana ke? Fa lasa ahoana? Jere me ao amin'ny sisiny eo. Tsy tena olona tsy. Misy sara fisehoany dia zay mampimiana. Miraba tompoko. Miraba tompoko. Salama tompoko. Miala. Miraba l'équipe. Mirabanao. Sao dia mba misy softido azafady. Ilalao softido e. Ilalao softido. Firsosina ny taratasy amin'ny softido? Firsosina ny taratasy. Firsosina. Mihoatra an'indray izy anakiroa. Marina sa mahatsara mihitsy. Ianao fantelina azy ny loka. Raisiny raim-bozy anaranao ambadika ao mankasitraka tompoko. Nanao raka mba manao valolefiteny azafady. Azafady tena mety ino mampiavaka ny softido? Zara tsy mety mahay an'izany mihitsy. Tonga dia mahazo. Mba vetsetsika azafady. Mbola be ny zavatra azo. Allô? Miraba tompoko. Miarahaba anareo ao amin'ny. Salama tompoko. Finoana le radio. Saika mba ilalao ao softido azafady. Eny arady. Inona no mampiavaka ny softido? Mampiavaka ny softido dia matsefana sady malefa. Ankoatran'izay? Ny tena mivarotra reto zakanao. Eny arany aleo fa tonga dia marina. Tsy atahorana nentsina ny toeram-pivoahana izy. Izay koa anisany mampiavaka ny softido. Aza miala ianao fa raisiny raim-bozy ambadika. Raisiny raim-bozy ambadika ny anaranao indray goty. Makasitraka tompoko. Ray sisany mahazo ny loka ny tian'io ity dia amin'ny fatelo sy fahavalon'ny volana novambra sisa. Rivotra! Miraba tompoko. Miraba tompoko. Saika mba ilalao. Saika mba ilalao. Ianao ny farany raha ohatra ka mamarina ianao. Misy karazany telo ny softido. Inona avy izy ireo? Anitra lavande dia anitra vanille dia anitra aloe vera. Zay angamba ny parfum le izy. Tsy manina fa raisina foana ihany koa ny anaranao. Raisina raim-bozy ambadika ny anaranao. Fa rehefa manontany manaraka hoe le karazany telo amin'ny softido dia softido rouleau individuel izy dia softido paquet de 6 dia softido parfumé. Fa raisina foana ny anaranao hany makasitraka tompoko fandimina zay. Inona farany? Fahavalon'ny volana novambra indray sady bebe reto le loka. Efa tasomena le izy teo le tena. Mbola be ny ao fa zay no nahazo androany. Betsaka ny loka raisin'ny olona aty.
Tsy manino za fa dia fanomezana manahoana mihitsy zareo fa ty sofikely mihitsy nitondrana zavatra be dehibe mihitsy. Asisikely tenatena ihany ny resaka momba ny zaza mpitendry clavier zay amin'ny 13 novambra ao amin'ny CCSK izy ankalaza ny fahefampolotena mitendry eny. Zovo moa i zaza. Salama salama tompoko. Salama Brangandria. Salama Ranandria. Salama tompoko. Salama re. Sao de misy softy doa zafady fa mbola ilalao. Sao de misy vese kely azombalina. Amin'ny ndray efa nakatana ny vese. Safidio androany salama daholo. Salama tompoko. Zay tena reonao raha. Manina moa mba misy zavatra ahoana rangaro le Halloween. Ohatra vao mitsoka dako le veta marina teo dia Halloween any Corée. Le nafatesana olona manjato. Afaka ny anjera tena maheno. Afaka le mivavaka tena le mivavaka rangahy eny ambony le pont ve rangahy ty no nanao alim-bavaka le olona sana nino anjera amizay le pont fa mavesatra loatra. Le pont salama le izy. Ka le pont vao namboarina mbola somary malefaka. Mbola tsy vita. Vao namboarina. Momba an'izay pont zay. Tsy mena tsara. Momba an'izay pont zay. Mbola tena mety vao vita le pont manakara amin'izao fotoana zao aloha. Efa manakaiky sisa dia ho vita. Manakara be io. Efa kely sisa dia ho vita. Ao da isorana ny tompona andraikitra avo rehetrarehetra ao manakara ao. Any koa efa manomboka koa ny lalana andeha maka maro be le lerakela zany dia mba isorana an'le tompona andraikitra any daholo zany. Mahafinaritra kokelan'le pastera. Makasitraka an'le pastera le namana eto iny dia kokoa kely mama Edvise dia kokoa ny président Lucien président Rivotra dia biso be ny Larissa chef Timondo Benanareo. Manakara be tokoa zay efa andalam-panamboarana le titely le tatezana be teo zany za aloha le Halloween ty le Halloween tena miteny tsotra fotsiny hoe sa manalanala azy fotsiny fa za tena misavika ny sainy olona aza dia atao daholo le retsy ty zavatra rehetra ty le ataon'ny olona ny le izy manalanala azy fotsiny zay ndao mba hanao déguisement fotsiny ye miraba mama miraba tompoko salama inona ny lokandroany Reny mada. Reny le kely? Tena makasitraka nandeha matory izay tako zahay amin'ny ezaka taona sady mbola tanora matanjaka tsara izy. Tonga amin'ny avy indrindra ny hoe ianao anaka fomba ampitahian'Andriamanitra misaotra tompoko. Dia resaka fampandrosoana ny eto Madagasikara. Ny orinasa iasan'ny mpianasa ihany. Ny lalana ivoahan'ny vokatra. Ny fambolena eny ambanivohitra ary ny fandriampahalemana izay no lahara-pahamena ampandrosaingana ny Madagasikara. Misaotra tompoko. Koa dia mirary soantsika malagasy aby. Manerana Madagasikara sy ny any ivelany. Rary fahasalamana tanteraka ho an'ny fisalama rehetra na aiza misy azy. Andriamanitra ny anasitana ny fisalama rehetra. Koa dia ho samy salama aby tsika malagasy aby tsy hakanava dia misaotra tompoko dia kokoa aby ho an'ny malagasy rehetra. Kokoa aby ho anareo ao amin'ny RDJ ao rehetra. Dia kokoa aby ho amin'ny vahoaka ny Ambatomarahavavy rehetra tsy hakanavaka. Malagasy Ambatomarahavavy Brahina mifankatay. Zay dia misaotra tompoko. Ale mandalo fotsiny. Veloma mama. Masto mama Veloma. Atako itedina koa no raty mama. Larissa. Voaraidriva le message. Ay mandefa message. Message amin'ny telefona. Zay zany amin'ny telefona. Amin'ny telefona tsotraka. Lasa iny fotoana tapitra. Zay zany fa dia mahasoa daholo bonne journée daholo dia hotahian'Andriamanitra Merci maman. Iray bozy andro maneran-tany ninona moa androany.
hoan'ny inona moa Hoan'ny fankalazako ny Ho fitranzaza. an'ny tsy fihinana-kena angamba izy to. tsy fihinana-kena Ho an'ny tsy zany, mpihina-kena ho angamba, an'ny- ho an'ny tsy mpihina-kena. ho an'ny Ty andro iresa-pirenena Vegan, andro maneran-tany ho an'ny vegan tsy andro anty. Tsy mihinan-kena. Le vegan zany tsy voatery hoe tsy mihinan-kena hoe fa zavatra avy amin'ny biby. Dia tsy mikitika mihitsy izy. Salama. Salama bandikama. Oh. Resaka fampandrosoana e. Indao tsy izy raha avako. Mba sy ho resaka bandikama ny etya ireny 13 raha ngafa tena mizaly a. Fangatsy efa andalam-panamboarana izy ao. Mbola sisy fa mbola resaka. Lalana makaiza moa zany. Fa tsy efa manao terasement izy ao. Ohatrany mbola sisy an'izany. Mbola tsisy an'izany ao. Eny ary, ohatra miami. Die, tohizo. Apita tao agny le afaka ngafa mizaly zahay. Lalana tokony vitandray andro zay alana 3 jours ka aiza zany. Eny zanabe Zay zany. resain'ny olona misakafo zomany miala latsinaiko. Nona be ny Kiravo zany. Rasoa e. Asa manahoana zay any. Asa manahoana zao any amin'ny Pérou any amin'izao izy. Gamba ny Pérou. Misy olona tsy mahazo resaka andray. Tsisy ny teny ange, tsisy ny teny ange teto hoe tsy misy le asa ao amin'ny Miami, fa misy le asa fa mbola tsy misy, mbola tsy vita e. Fa misy tsy mahazo resaka andray e. Eny tompoko. Salama tompoko. Salama. Fasaky ny tany kely andray mipotra tompoko hoe misy teny-gasy vele hoe miveraka. Fa hita hoe miveraka satria misy didiny salata aloha manontany hoe didy fatako zay na 12 Faharoambin'ny hoe aza 12 hoe aza miveraka fa ohatran'ny taraiky be tsika eto Madagasikara ka sao dia adino mampiasa an'iny zay mba tiako tenenina tompoko. Ny didy faraky amby folo mantsy le aza miaka. Mendrika hiditra dictionnaire le izy miveraka faraky amby folo le miveraka ka satria le miveraka mantsy le miteny fiteny miveraka ny avy amin'ny bila no miteny ny miveraka. Misy io data nge avy ny abila. Miveraka ve miaka e? Miaka. Fa oabolany ankehitriny zany miveraka e. Fa rehefa ianao ny dororo miveraka sahala ny tapy efa tena tonga tsy mivoaka. Fonona radio. Arotiny olona fotsiny. Miarabanao e? Miaraba, Larissa, Bandekama, Yonora, Eric. Salama tompoko. Hata le Oktoberfest taty raha Eric hitanay nafinaritra mihitsy. Faharoa manaraka an'izany vao masiny io za le mpandona latabatra dia nandona inona izao iny hitanareo tsara iny ny RN2 tena nahita zay raha malala fa tena marary midina ifotony tena idina ifotony tsara mihitsy. Misy latabatra eny amin'ny sisin-dalana misy tsy haiko tsony voapin-dalana fa zao na tsy akondro fa dia za zany tehiteny foana ninona zavatra miseho ninona zavatra inona io inona moa tsy amboarina makany Ankazobe Ambatondrazaka teo Toro teo io dia ho an'ny malagasy zaraiko roa eto le malagasy malagasy manana fahefa-mividy andeha amin'io sy malagasy zay tsy manana fahefa-mividy tsy andeha amin'io dia lasa tsy maintsy mikotra atao anatin'le ratsy be foana zany izy any izy zay taxi brosy hoe dia andeha amin'ny autoroute ohatra dia ohatrinona ny frais io ihany ny vahaolana io. Allo? Dia zay fotsiny zany nenany tiako apetraka tsy ho an'ny malagasy manam-bola io tsy piko tsara malagasy manam-bola ny tompony io zany azafady fa ny RN2 zay misy lavaka zay hoe trozy izy namana goto teo dia mipetraka foana ho an'ny mafiady zay fa nilovaina tamin'ny Razambe taloha hatramin'izay io mbola zay tsy hita maharatsy anazy hatramin'izao ho lasa vakoka ave zany fanampian'izany eny ara zareo fa maninona anazy tiktak zany fa dia isorana andrendrinareo manaraka
afaka eny amanofivatsy hoe fa lasa patrimoine fanazavana UNESCO. Le autoroute kosa nge tena natao an'le hoe miatika asa mandraraha. Zao manko ny nanazavako ohatran'le teo raha ohatra ho avy raha ohatra ny fototry fampianarana sy ny fanazavana momba ny zava-misy tsy ampy. Raha maheno autoroute ny olona rotony eniny. Sao dia misy lava-piringa azafady io. Mandroso ianao e. Nandray ary zany. Zao hoe ono a bandekam mba miteneny reto tena mpanao politika sy mpitondro reto rangahy na mpitondra tamin'ny andron'izy na tamin'ny andron'izy zany rakoty rehefa misy lalana tsimba to tsy mba misy miteny efa tamin'ny andronay io namboariny mbola tsy misy miteny hoe fa tamin'ny andronay iny goky zay kotizy miteny misy tamin'ny andronay iny goky misy lalana tamin'ny andron'ny dada Betsarana ny eto lalam-pirenena voalohany avy nandalo teny zay tamin'ny Zoma tsy miteny ny ambony Veraka fotsiny. Ina moa ny teny larika teo amin'ilay miveraka, tamin'ny saveraka. Miveraka lasa tsy miteny hoe mivelatra be tsy vakiana hozy izy raha erika moa ny teny any tena honora. Endrikendrianao daholo ny menao kosa raha sady miveraka mitororo. Zay le miveraka boko miveraka vitsy vakiana. Miveraka ne le miveraka ne le fiteny avampira ho ale miana mitovy amin'ny miana hainao le miveraka nge ohatrany hoe kabaka toko kabaka baina mbola misy kabaka avy any fa fiteny tany tanàna nge zany tongo kabaka veranga fa maso rahatsoraka ia tsy haiko any aloha tsy resaka nyity zavatra ty hoe 20 andro 20 andro mialohan'ny amboara eran-tantsika zao mialy atao baolina kitra ny coupe du monde mondial valombe folo andro mialohan'ny fiadinany amboara eran-tany atao any Qatar-tsika amin'ny baolina kitra mazava ho azy efa saika amaraparana ny am'izao volana novembre amaraparana ny efa hiditra trêve na préparation mondial avokoa ny ekipa rehetra manomboka zao tikitineny manao na ny hafanana any am'izao Una raimbush. Metimety ny hafanana. Acha vamos le hoe singambolo mandavo ny vositra. Singambolo mandavo ny vositra. Koa dia raha sosika malagasy avy manerana Madagasikara sy ny any ivelany. Raha fahasalamana tanteraka ho an'ny fisalama rehetra na iza na iza dia misy azy Andriamanitra ny anasitrana ny fisalama rehetra koa dia ho samy salama aby sy malagasy aby tsy akanavaka evi eny ary mama sotra toko afaka fotoana foy zany mety hoe raha tsy diso tokotokony tinga manerina andro farany isian'ny fifaninana-pirenena rehetra dia hijanona amin'izay dia hiditra amin'ny fanomanana ny ekipa pirenena amin'izay ny firenena roa amin'ny telopolo mandray anjara amin'ny amboara eran-tany firy andro amin'ny herinandro ty angamba firy andro zao dia tonga ny afaka 20 andro sariva dia misy ny 6e ny olona voalimbola izy miaraka foana zany 20 andro izy voiaraka Vado allora in Buse. Selen Joe, Selen Joe. Le Giordani. E fatto che Selen Joe. Sai ana ngele ni. Aza vai kulo wem veraka teo. Aminay agny zany, aminay vopenao tena fiteny misy zany veraka zany. Ohatrany hoe asika malaky ianao rô ka miveraka eo. Ohatrany miteny zao hoe andao malaky ianao fa aza dia miretareta eo. Asika malaky ianao rô ka miveraka eo. Azafady raimbozy amaliky le razoky le namana le teo hoe tsy ilaina le autoroute ho an'ny mpanakarena diso kosa rangahy zany diso kosa rangahy zany raha izany tena marina mitovy amin'ny point de vue io mitovy amin'le hoe lapan'ny tanàna Antananarivo dia amboarina ny ao Analakely zany hoe ny any Tanjombato tsy amboarina fa ny Analakely amboarina mitovy amin'izay le zavatra misy io zany point anankiray io zany tena marina tsy mety kosa raha ohatra any fotodrafitrasa rangahy zany rehefa zay aloha miana tsy aloha hoe misy to zay tsy misy zavatra anakoro zany aleo misy to zay tsy misy fa jerevana ny maromaro tsy resany marina ihany koa le teniny hoe tokony boarina le parti zay tsy mety alohany anaovana an'le alovana an'le autoroute zany fa tsy za kosa sy toro am'le hoe tsy zay tsy andeha amin'io ka dia ho vino tsika ny andeha amin'izany vina zany tsika ny andeha amin'izany raha tsy andeha amin'io tsika ny androany zay le izy zany fa dia safijoro nga zay tokony lalana tokony ataotsika
Sao dia mba misy autoroute any ianao? Sao dia mba misy autoroute? Tokony amboarina ny autoroute. Zay raha nandreva da misaotra aby. Misaotra betsaka raha imbozy. Ny anahy dia mbola tsoroko eto Eo na eo citoyen engagé mo hoe amiko ny hafaliako rehefa misy zavatra tafatsangana iny na polémika manodidina azy dia mitovy rify amin'ny alahelo amin'ny fahasimbana misy hatramin'izay ara-tantara. Sika nazava le singam-bolo mandava-bosika fa tena vaty aminay mantsy. Eta vita skolia ity. Singam-bolo ngita moa izy sa volo malama. Singam-bolo mandiva bosika. Ile mpandiany taopako le singam-bolo mandava. Koa satria tena tongadina zao. Biera zay iny a. Tam'le copie-collé. Misy volo misy singam-bolo a. Dia amin'le omby le izy dia mandava ny bosika dia mizera zany le bosika. Arine. Vita skoliata fa mora tika rehetra fa zao skoliata tsy miforako. Marahela fa tapitra tsara le taona. Singam-bolo. Ray volana roa volana sy nefa après novembre dia latsaka filoham-pirenena ihany ve i jeunesse rehetra. Be okey makasetraka atsika rehetra. Tapitra ny zao fanontaniana petraka voalohany dia tapitra zao ifarana ny taona. Raha tsy hoe vato fotsy betsaka amin'ilay hoe avenjana. Misaotra fandekamako amin'ny 11 novembre manomboka ny tapitra ny championnat rehetra zany dia miditra trêve mondial tsika amin'ny 11 novembre. Ilay teneniko hoe tokony fahatoato ilay izy. Zay vao hanao équipe nationale amin'izay amondrana ny équipe nationale amin'izay ireo rehetra hiatrika ny fidinany amboara eran-tany. Firy andro zany? Eo amin'ny herinandro eo zany fampifondronana dia alasa mandeha miatrika ny fidinany amboara eran-tany any Qatar. Efa mivavy ilay olana tsy maromaro tirasana ihany ve? Le Qatar tsy naraka vaovao tato anatin'ny efatra dia samy hiaina an'ilay izy araka izay fitrangany io zany Qatar moa joueur-ny BTM ny zavatra mahasamihafa azy amin'ny toerana samihafa anaovana coupe du monde aloha dia zao ho feno ny akabeazany match zany tsy ho feno be daholo fa ara-biena midy aloha dia succès ny Qatar. Ny température ho Angelina dia ambanimbany ny température. Izao dia nahazo bien ny match ny Afrique Corée du Sud Ghana amin'ny farany volana novembre. Bien fotsiny nefa le izy. Doka. Yoplay zanaka yaourt. Andramo ane hitanao eny ampivarotra mahazatra anao ary azonao jifaina manomboka amin'ny vidiny 700 ariary monja. Yoplay tsiro ifampizarana. Yoplay. Kiba na soft toa azafady. Merci. Ay soft toa. Eona zany mifandeha antoa sao. Toy ny tena tsara rehefa mivoaka. Malefadefaka izy nefa matevina. Ay. Marary kiba ianao zany. Alors ngamba indramo kely aloha zany papier toilette soft toa anao zany. Merci ranga. Sao dia mba misy WC asindramo kely aloha azafady. Nahazo endrika vaovao sady malefaka kokoa ny papier toilette Soft-Do. Misy ny manitra aloe vera, lavande, vanille. Baobab Bank Madagascar dia manamora ny fiainanao. Na konta amin'ny alalan'ireo masoivo eran'ny Madagasikara. Mora, ankenary azo antoka, mpandrarà, mpiasa, mpivarotra venao. Ngava fa faly mandray anao zahay. Miaraka amin'ny compte Baobab, mahazo carte bancaire, chèque, fiantohana ary fomba fandoavam-bola amin'ny alalan'ny mobile banking. Aza misalasala ary manantona ny masoivo Baobab Bank akaiky anao. Ahitanao ireo tolotra maro samihafa, mamaly ny enta-hitanao. Baobab Bank Madagascar, libérez votre potentiel. Bonjour, ici c'est Tansmina. Alors, si vous êtes comme moi et que vous avez besoin d'un service rapide, économique et sécurisé pour vos transferts d'argent vers Madagascar, j'ai une grande nouvelle pour vous. Sendwave, c'est l'application mobile pour envoyer de l'argent sans frais et avec un super taux d'échange. Téléchargez donc Sendwave depuis la France, l'Italie, le Royaume-Uni, l'Espagne,
les États-Unis et le Canada pour faire des transferts en quelques clics et sans frais. Toutes vos données sont protégées et l'argent est reçu directement sur le portefeuille électronique Orange Money, RTL Money de votre proche à Madagascar. Donc n'attendez plus pour profiter du super service Sendwave. 20 € offerts avec le code promo RDJ. Pour votre premier envoi, payez 10 € et votre proche recevra 30 €. Au revoir. La maison hantée est de retour. Un parcours de plus de 400 mètres carrés sur 2 étages qui vous plongera dans un monde de peur et d'angoisse. Criez, hurlez, pleurez, mais une seule règle. Sortez le samedi 5 et le dimanche 6 novembre de 10h à 15h et de 16h à 21h sur le bord de la route de Ivat, Antanet Bay, en face de Vetker. Partenaire, World Cola, Orlac, RDJ. Infoline 034 46 422 25 ou allez sur la page de Magic Land. Vivez la Coupe du Monde avec Cosmos! Jusqu'au 14 novembre, pour tout achat dans nos magasins ou sur le site www.cosmos.mg, tentez de gagner un package tout frais payé pour 2 personnes pour assister à un match de la Coupe du Monde au Qatar. Billets d'avion, aller-retour, 2 tickets de match. Aussi, vibrez avec notre promotion spéciale Coupe du Monde sur les télés et des articles sélectionnés. Le rendez-vous des passionnés de foot, c'est chez Cosmos. Cosmos, c'est des produits originaux avec garantie, une livraison et une installation gratuite. Un service après-vente professionnel et une possibilité de payer à crédit avec l'offre crédit Cosmos Merringe. Cosmos, votre partenaire de confiance. Nuy matsiro salon asio matsiro ny fiainanao miaraka amin'ireo Nuy matsiro salon matsiro ery fiarahana amin'ny fianakaviana tena miavaka ilay paozy kely any am-piasana e milay be foana ny plan amin'ny akamo indrindra ilay fotoana matsiro mampiala voly kely iny Nuy matsiro salon fe Nuy matsiro ny fiainanao manomboka izao dia tsy vao amin'ny vidiny 10,000 ny Nuy matsiro ary 20,000 ny nonaka eny amin'ny varotra mahazatra anao salon Fantatrareo ve fa miverina ny aorta Yama? Andrafa tsy le taloha io a miaraka amin'ny endriny vaovao be sy tsiro amin'ilay akafistika mitondra hery sy tanjaka ilay aorta manampy anao hiatsika tontolo andronao e misy tsiro vanille, fraise ary coco natao an'ny rehetra amin'ny vidiny 700 monja. Yama ilaiko tsotsotra Avancez au rythme d'un monde qui change. Utilisez la carte HippoCatch. HippoCatch, votre portefeuille, garant de votre sécurité. HippoCatch, une carte Visa valable à l'international. Pour faciliter, accélérer et sécuriser tous vos achats, abonnements en ligne. Pour vos transferts d'argent avec un plafond de paiement plus élevé. La carte HippoCatch est valable pendant 5 ans, sans frais additionnels, sans compte bancaire. Disponible dans toutes les agences de la Poste Malagas. HippoCatch, on ne sortira plus sans elle. Poste Malagas, Vochawanao. La maison hantée est de retour. Un parcours de plus de 400 mètres carrés sur 2 étages qui vous plongera dans un monde de peur et d'angoisse. Criez, hurlez, pleurez, mais une seule règle. Sortez le samedi 5 et le dimanche 6 novembre de 10h à 15h et de 16h à 21h sur le bord de la route de Ivat, Antanet Bay, en face de Vetker. Partenaire, World Cola, Orlac, RDJ. Infoline 034 46 422 25 ou allez sur la page de Magic Land. Ao anatin'ny fanentanana sy ahitaky ho an'ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny rariny ara-toetrandro ary ny zon'olombelona ny Cradoi, ny RJDD ary ny farin'i Madagasikara dia mikarakara festival de l'écologie sabotsy 12 novambra izao ao amin'ny lapan'ny fanatanjahantena sy ny kolontsaina Mahamasina manomboka amin'ny 7 ora ka hatramin'ny 5 ora hariva. Isy karnaval lehibe, flash mob, trano eva maro, mampanao fampiratiana isan-karazany, fampisehoana lehibe miaraka amin'ny vilon'Androy, Mille Clémence sy ny maro hafa tsy misy vidim-pidirana. RDJ amin'ny 7 maraina. Tsodrivotra! Tsodrivotra! Mety asiantsika hira mampimembobolina anankiray rehefa avy eo.
fa isika tsisy fahiny aloha androany tsy maintsy mandeha aloha misy dadatoa zao aloha tena nafinaritra koa tamin'ny omaly zany hoe ny hira bobolina taty Jeanne misy hira zao tsy eritreretintsika hoe boboly oatra zao tsy matadidy satria naninona no antiry ty tao ambarakary ka ny zaza miaina amin'ny alapinana manoka bilany de mbola de hirany boboly zany ka ny zaze de ny varo any malagasy moa zany fa ity zao ny tsy maintsy mandeha rehefa aveo tsika resaka ny zaza le mpitendry clavier tam'le clip Mille Clément ambony wagon iny de le mitendry clavier iny sady mandeha le rehefa enitsika ny fampisehoana nataony rosy tany amin'ny any 20 ka hatramin'ny 2000 tany misy oana alohany anomboana zaza zay tao miaraka amin'nisy lovobota de rehefa mihemirana ireny tsy mba zavintsika tany amin'ny anelanelan'ny taona 20 sy ny taona 20 zaza no mitendry clavier tao amin'ny arela tsy mba zavy rehefa mandritra ny fampisehoana de ankalazany fa 10 taona ny antsehetry zaza mendrika sy mahafinaritra mbola misy resaka hafa ihany ary momba zaza saucisse fumée miaraka tamin'ny tatiyary tetetsavo vola afa ninona natao anao zany fiarahana rehetra mahafinaritra zany a ho fehezinao amin'ny CCSK amin'ny 13 novembre ny 13 novembre de alahady zany larisa 13 novembre manomboka am'ora sasany mbola ezahantsika ho asainy eto ihany izaza fa de zay ny fankalazana nataony zaza andefa kely ny erany bobolina isika hoe tsy maintsy mandeha eno iny tsy maintsy mandeha fa irambony manakaikaiky filozofia ny titononkiri ty ny fisalasalana de mitovy amin'eny abelin'andriary malala ary ny poezie de ohatrany ny rado ao ary tsy maintsy mandeha ny bobolina la tsy maintsy mandeha na tinna na tsy tinna na ho fifalino na ho fahorine lalana tsy maintsy fisoranao ny manakiany no atao maneno lakolo sy fidirana an-tsekoly vita hatreo vakansy fialamboly takokivy zato sandriko izany mifendrofendro mitomany ka nefa tsy maintsy mandeha na tinna na tsy tinna na ho fifalino na ho fahory lalana tsy maintsy fisoranao ny manakiany no atao piasa panjakana voatendry andeha amin'ny toerana lavitra be manjo rehetra kiviny namako ity jereo fa malahelo mafiery ka nefa tsy maintsy mandeha na tinna na tsy tinna na ho fifalino na ho fahory lalana tsy maintsy hisoranao ny manakiany no atao tanora ro mihevitra fa hoe tsara manandrana mihinana voankazo voarara tsy nampoizy ny fana taony vazivazy laiboay mitady andany mariazy ka nefa tsy maintsy mandeha na tinna na tsy tinna na ho fifalino na ho fahory lalana tsy maintsy hisoranao ny manakiany no atao ny zavatra eto antany dia misy fetra torak'izany ny olona rehetra samy mbola te ho velona hatrany malahelo ny andaony tany ka nefa tsy maintsy mandeha na tinna na tsy tinna na ho fifali
na ufauri lalana tsy maintsy hisoranao ny manaky any no mahafinaritra ny mampiaina tsy maintsy mandeha ve tany amin'ny taona fitopolo zavatra tany iny atsiarovany Bruno Razaka ny fahazazany mihitsy ay jeunesse ka fa ny famoronana tsinona araka le resaka tanany ianao misandrahaka be ny talentan'ny boboly dia mahafinaritra ny mampiaino mbola ampiaino irany bobolina mampime anankiray tsika rehefa aveo fa le fasofasony ny asa talobolina dia fotsifotsy fotsy ozy lata izy eny zarazara zany azafady letsy tena izy kosa aloha tsy maintikio eny efa i bobolina dia mitovy amin'ny ranolantoka angasy dadany malima tamin'ny tanora anareo ranolanto oaya sy ipako ohatrany ranolanto izy tamin'ny mbola tanora mijery sariny ao anatin'ny Google lehibe izy tinao nefa lehibe izy dia ohatrany Henri Salvador zay mitovitovy talenta amin'ny resaka gitara sy ny hira fa izy dia voajerena dia mahatsikakikaiky ihany mampime ny endriny zany dia misy ny hira atao hoe nostalgika raha enotsika zao ty alefatsika kely foana izy mahafinaritra eno ity efa ty zao mampalay fantatritsika tsara kely ty mampalahelo ny azy zay tonga iza rano makely ilo azy maniny zany zao tena tsy de mpandeha kosa angambo zany raha koa te tsy de mpandeha zany izy zany tonga iza ny fotoana voafetra andazako ny namako rehetra afeniko irery ato ampoko ny sentony alahelo veloare velomambola iaona tsy elako iaraka indra veloare velomambola iaona miandry anao za ny fahatsiarovako tsy mety maty mipetraka milevinato anaty ny vatako ny tenako noany ny saky mbola entyany velomare velomambola iaona tsy elako iaraka indra velomare velomambola iaona miandry anao za ny fihavanantsika efa mafy zao aokatsio vanao faty any ireo tsiky sy lalao no mamatotra antsika nye velomare velomambola iaona tsy elako iaraka indra velomare velomambola iaona miandry
miajanasa rehefa aveo mbola hitadiavana le mampimeme zany mba hoenony reto zandry reto zany hoe ny tena hoe fototra na ny zezika na tonga ny ohatra hoe mampime ohatra satria zay jerybobolina okalorogoty pile le radio a telo atsofoka ny vodiny ondrinao de zany ny enina ary rehefa menao zany radio zany a de jerena amy maso le izy raha vao tsy jerena le tsy milay re ohatra zay koa rehefa meno tantara am'le izy sady jerena le radio ny meno tantara de mamisavisa fa tsisy hoe are ambadimbadika ery anao de meno le radio tsy tena hoe ambody radio ambody radio andreo aloha vakiny zato anotony zany intercal contestique ty conteste ICC intercal conteste ICC amin'ny 9 novembre ary amin'ny 4 hatramin'ny 2 décembre toujours fandaram-potoana tournoi de basketball Inter-entreprise masculin et féminin, concours de 3 points, concours de pom-pom girl de chaque entreprise, élection Miss et Mister ici, meilleure équipe de supporters, animation, animation DJ zany izy aiza zany izy tsy fantatra aiza izy no hitranga raha vao ny afisiny fotsiny jerena de ao am palais io zay le izy tsy soratra palais des sports tsisy le like le izy fa sura fa raha vao zao afisy zao fotsiny ao io zay moto zozo kely are moto zozo fa zay no hitako fa ny tarainany soavaly mbola ho hitantsika eo raha mbola ho hita ity ny moto zozo any bobolina ira mampime mafinaritra mouvop présente angano arriva vazy ankira atoloto anao zay miaino azao motonge zany zazala iray mpianatra izy zay nenarany dy zozo pitangina motoro la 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 azy ny tanàna irito izy ty tana oerana tsy seru tonga ny avoko nalavitra izy ihany efantatra vetrany fitefokiny moto any zozo la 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 ani tetezu teteri sakumbatundaka ampoziny ilay aka la lovan'ny hôpitaly tsy faly ny marary afitatatapany moto any zozo la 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 miseho izo sasa amina mantovola miseho tena fafy alon'ny tovovavy miseho kinga be eny amin'ny arabe mitsofotsofokatrany exhibition zany la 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 indray andro izay miseho izy hoe mahay misasasasa be androany ekadire oh nampalelo zozo sy ny moto milingiligy ihany potraketo tany mariny zany
Oui, Jojo, c'est une moto. La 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 Jojo. La cage en moteur. Aïe, vélo. Aïe, sur le vélo. La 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 Jojo, la moto. Soso ve le pantery ambo manariny. Anisany mbo nanana moto tamin'izany Leonay any ty momba ny fampisehoana nataony Rosy arahana amin'ny Lax Pro pampa be tour izany dia amin'ny alahady fa eniny volana novambra izao amin'ny roa tolakandro eny amin'ny club nautique Ivato afanainy Rosy moa le izy ho iaho ary ny mpanentana dia le Gosse ireo mpilalao sarimietsika maro be ary ny vavahady dia mivoa amin'ny 7 ora maraina isy ny afomanga goava be hisy koa ny kilalao maro isan-karazany ary ny vedi-pedirana dia 5,000 ariary Groupe Solomena da kosa amin'ny PK0 Sorano. Wakalo. Amin'ny PK0 Sorano any sabotsy fa 10 volana novambra manomboka amin'ny satsange watsotra ray mipozy be feo be manomboka amin'ny 7 ora alina raha mila fanazavana fanampinareo na tonga dia mandro toerana ny 034 75 608 14 na ny 034 81 415 70 na ny 034 76 483 98. Oui, Larissa avereny zao le teneniko zao naratra tanana kavanana raha zana manana ka nanakara mandrakala zanatra salama mba hanasa lambanjaza le passé tanana kavanana raha zana manana ka nampaniraka ny nanakaraniraka tsisy maniraka nanakaram ny fetim-bokatra eny Ambatomamana amin'ny asabotsy 10 novambra izao mba hanamboarana ny trano pokon'olona sy hijerena fotodrafitrasa ary ny adidy ho antsika rehetra eny amin'ny Ambatomamana eny amintsika eny Ambatomamana talatany volon'ondry ny fotoana dia manomboka amin'ny 7 dia amin'ny 5 fandraisana manam-pahefana sy ny sisa araka le mahazatra reny dia amin'ny 10 ny lavatom-bokatra ilay lanina fampisehoana samihafa ka dia tongava hoy mamy sy fokotany dia razaka filohan'ny fokon'olona manantena antsika Ambatomamana fa ao aminao no misy ny loharanonaina ny fahazavanao Jimmy ay matory izy matory Jimmy sosotra motoany zozo hianatra mafy ny feon'ny bobolina aloha satria nahita an'le omaly dia mbola mahatsiaro mihitsy mbola tena nitaizany teny zany boboly motoany zozo maly be dia be ny olona lahatra izy zany misy bibiolona eto zany efa tonga ka le biby nafarana voatra misy bibiolona ny ato amin'ny plaza bobolina le izy zany ato amin'ny plaza tamin'ny omaly fa ny amin'ny zomazo kosa dia eo amin'ny tokotany malalaky ny katedrale Mahajanga ny tarika ay kindray ary rivotra aizy motoany zozo alors alefa bodo motoany Daniel Randremzo bodo enlève ny zoma fa efatra ny volana novambra manomboka amin'ny 6 ora alina ao amin'ny Louvre Antaninarenina ny vidim-pitirana amin'io dia 10,000 ariary raha ohatra ka mandro toerana ianao dia ny 032 78 693 81 na 034 70 690 41. Ny alahady kosa etsy amin'ny CCSK ny fony ao andao reny bozy mba mira hoe ny fony ao anaty izay ditsoka kosehiny rany manga ny vetso ny sioka miritso reny bozy ina moa lohateny zany alefa madame edvise Siokany zany izay mama fiokany manina tsy napoiziko mihitsy ianao mama amisioko amin'ny alahady 9 novambra alahady 9 novambra ao CCSK mama mijery ny omaly anao an'ilay fampisehoana araka mijery azy sika menadany eny ny hirako diatirina izy moa dia ito hirako ninona ho antoko zay no voizina amin'ity miaraka amin'ny Salomon dia Lili Miravavy dia Iluka dia Koty ary voalohany hiaraka aminay ao anatin'ny tarika ny omaly voara voara ao amin'ny tarika fangia kalogasy zay tena voataiza tsara dia mahafinaritra miaraka amin'ny raha nenao zao fandarana zao voara hafaliana tokoa no mandray anao anatin'ny tarika ny omaly dia aneo ny tena kanto isika am'izao voalohany zao moa anao dia tsy mandray cachet aloha fa test aloha azamianao ny tantaonao raha moa ilainga frais menacé aloha zany ivoarany vavy eno sy
frais menacé aloha am'izao le voalohany zao a dia faly mandray se zany zahay roary tsy anaiky zany fa ny irany Ramatsono Wilson zany no vetesinay eo amin'ny alahatra io. Hitarika an'io omaly zay fantatsika hoe vantaonany maromaro aloha zay no tsy noentina le anarana no ny antony ara-pamokarana zany fa dia miverina ny hitarika ny omaly amin'ny alahady izao ao amin'ny CC. Mahafinaritra fa ampifadiana reo amin'ny teny malagasy teny français nio dia omaly tena hoe omaly vaovao zany ny omaly teny anglisy apa tsy de frantsay teny anglisy nouveau raha ohatra ka teny anglisy mahafinaritra frantsay mahafinaritra ary ianareo rehetra zay mamoaka ny sariny danseuse gany alefa zay ny azandahanareo hafa ny université Masaka Sabotsinamena dia mbola mandray mpianatra hanaraka ny fampianarana amin'ny université ny amreto sambam-pianarana telo reto eo ny multimédia communication ary eo ihany koa ny agronomie ary eo ny ty fitsaboana ho infirmier sy mpitsabo mpanampy reo sampana telo reo no misy ao ho anareo zay afaka baka tamin'ity taona ity moa ny andefana zany antso zany ary ny saram-pianarana mirary de mirary ny tenako mampianatra moa amin'ny communication raha teo ao ka ny filazano any Richard aloha Richard ilazany aloha Richard fa androany a de fetin'ny olo-masina rapitso a fetin'ny maty le rapitso omaly androany fetin'ny olo-masina de rapitso fetin'ny maty karaha maty a le karaha olo-masina raikitra miadevitra Richard izy a tsy midororo miveraka salatapy a fa tsy pri androany a fetin'ny olo-masina raha miafina ny Halloween Halloween ihany hoe tsara kosa zany fitaovana jeu du monde regny botsany hoe malagasy ny tsy Richard menakavy zay manasazeny zaza atao amin'ny essai fixe anie zany voasazy le bandy mihiraza mafy be Richard mianakavy avelena hatrany voalohany fa iraibozy tao ampianarana tsy mbola nisy teny hoe Daniel nandeha nangady felika raha tsy vao manomboka androany ndraiky Daniel moa dia mpangady kakana zany rehetina manjono ka no nefa nandeha nangady kakana izy dia tsy hitany nalenza zay ve ny androany anatin'ny lavaka mbola manohy mivoy any zany rehetra izy Baobab Bank Madagascar Orange. Papier toilette, sortie d'eau. Manolotra anao. Inona moa tsy efa entin'ny rivotra